Salama daholo e. Androany zany hiresaka mikasika an'le hoe aleo manambady lehilahy vazaha fa ny lehilahy gasy dia ratsy toetra, mampijaly vady, mampirafy, mamono vady, tsy manome vola. Zay le resaka. Ka aleo fakafakaina hoe ahoana marina moa zany ny tena fandehany. Le resaka hoe lehilahy gasy mampirafy a, iny zavatra iny a de misy antony vitsivitsy. Voalohany a, ny kolontsaina malagasy hatramin'izay a de azo atao ny manambady maromaro. Fa rehefa tonga ny inona moa zany kolontsaina vazaha sy ny repoblikana de misy ny mariage civil sy mariage inona moa zany civil de tsy azo atao intsony ny zavatra izay. Sady io kolontsaina vazaha io an, individualiste. Tsika anie gasy anie tsika anie olona communautarisme, communautariste, miaina anatin'ny fiarahamonina. De tsy de olana zany zavatra zany taloha fa rehefa nanaiky ny inona moa zany ny firenena repoblikana de tsy maintsy tokony hanaraka ny zavatra izay. Zay ny anakiray, resaka toe-tsaina, resaka inona moa zany kolontsaina. Faharoa manaraka an'izay an, matoa ny lehilahy gasy mampirafy de avy aminareo vehivavy gasy no mahatonga an'izay zavatra izay azo atao. Nareo, efa fantatrareo zao fa lehilahy manambady, hitanareo zao olona marié mbola iarahan'ny tenisany ihany, de omena tsiny ve zany hoe ah nareo mampirafy, inareo vehivavy ny fositra. Nareo vehivavy ny fositra amin'io zavatra io. Fa raha aty andafy aty a, iza ny vehivavy vazaha anaiky hoe olona efa manambady zao mbola idirany. Raha misy aza zany cas zany a, cas tena exceptionnel ary zao matoa misy ny film ohatran'ireny hoe inona moa zany séduction fatale na hoe trahison fatale ohatr'izany, matoa misy ireny film ireny a, de tena raha vao olona manambady no miaraka amin'ny mbola miaraka amin'olona hafa de miafara amin'ny drame, de mivoaka film be dia be ny film miresaka mikasika an'le hoe hoe liaison fatale makatsy makaroa hoe misy le cas fa tena rare ary anaovana film mihitsy satria zavatra tsy mahazatra le izy fa zavatra exceptionnel, cas exceptionnel de miafara amin'ny zavatra tsy manjary fa en général vehivavy vazaha tsy hanaiky mihitsy hoe Ino ampirafesin'ny lehilahy zany, tsy hanaiky an'izany izy, miala izy, miala izy hoe na enao mody any amin'ny tranonao any, any amin'ny vadinao na ialanao vadinao de maka aty an-trano aty enao, zay ny toe-tsain'ny vazaha vehivavy a, mahatonga an'io possible, fa any amin'ny gasy de le mangalatra vadin'olona indray no mizesta ery an-tanana an-tsena ary, oh vadinao ko no nalaiko e, eh matoa izy iny tsy tsy tafapetraka aminao agny, anao tsy tia anao tsy mahatana izy. Zany ny ataonareo de de avy eo omena tsiny ve le bandy gasy? Zany ny ataonareo? Taloha tamin'ny andronay tamin'ny andronay a inona moa zany zany mangalatra vadin'olo zany a tena henatra henatra tena enjehan'ny fiarahamonina hoe iny ange ino moa zany mpangaro-badin'olona e inona hoe olona makorela tsy manjary e iny hoe zao zao e fa am'izao fotoana izao a zany mangala vadin'olona zany de ohatran'ny voninahitra indray Voninahitra ndray zany. Zany no rehetrarehetra zany mijery anao amin'ny instagram, mijery amin'ny facebook de sipa mizesizesta manana papa sauce de de izy ndray zareo no sady tsy miasa mandavataona no mandeha hotely foana mizesta ary amin'ny plage mizesta amin'ny quatre quatre mizesta misy mandeha avion mihitsy ara miaraka amin'ny vadin'olona io mandeha avion miteraka amin'ny vadin'olona hitako poky hitam-pirenena de le fahasim le toetsaina mihitsy no efa simba zany fa misy zany a misy ara hono ny inona moa zany a alain'le vadin'olona ohatran'ny ray aman-dreny mihitsy de ny ray aman-dreny mihitsy no d'accord amin'izy ka avy avy eo amenatra iny le bandy mampirafy possible mampirafy satria nareo vehivavy gasy hitanareo olona vehivavy olona lehilahy manambady aman-janaka zao fantatrareo nareo amin'ny maha vehivavy anareo a Fantatrareo hoa ny fijaliana an'le vehivavy iny hoe ny vadiny tsy matory ao an-trano a, ny vadiny mandeha miaraka amin'ny sipa any a, ny vadiny manao week-end miaraka amin'ny sipa any a, fahoriana le vehivavy ao an-trano a, fahoriana ny ankizy ao an-trano, fantatrareo zany fa ataonareo le izy, de ve lehilahy gasy no omena tsiny? Fa matoa ny lehilahy aty an-dafy aty tsy tsy mampirafy a, mamenatra be le izy a, eh, kianin'ny fiarahamonina le izy a, de amboson'izany tsisy vehivavy hanaiky ampirafesina zany. Any le izy. De avy eo amizay zany de hoe resaka hoe Vazaha e, vazaha e, vazaha e, vazaha e. De za zany efa tsy de hi-aborder an'le thème loatra satria be dia be no ho voatsindrona anatin'le resaka fa de aleo safosafoko kely izy hoe maninona moa misy vehivavy an'arivony maro a no atao mariazy amin'ny vazaha isan-taona feno 2000, 3000. De nareo va zany mieritreritra fa de fitiavana zany? De fitiavana hoe tian'ny vazaha be nareo, oh tena tian'ny vazaha be ny vehivavy gasy. Nareo ve de mety de handresy lahatra an'izay fa ny problème fotsiny amin'ny vehivavy gasy izay manambady vazaha tsisy mihitsy mba hitantara any amin'ny tanàna na hiresaka hoe hoe mijaly anie za manambady an'io io ino vehivavy vazaha io e. Tsisy resaka an'izany mihitsy fa le bandy gasy foana ny araratsiana fa matoa misy vazaha amina arivony maro mandeha maka vady any fa nareo vehivavy gasy ve moa no manja indrindra raha zao tontolo izao? Manino ireo vazaha ireo na frantsay na na allemand na ino ireo maka vady any aminareo any? Satria économique le izy. Tsy manana choix nareo satria mahantra da de ireo vazaha ireo koa en général vazaha efa divorcé efa manan-janaka ireo a ny ny ankabetsahan'ireo de aka olona izy a atao mpiasa trano, aka olona izy azo asiana, aka olona izy ny namana, misy na namana fotsiny ara. Zay no tena marina amin'io a fa aza de Mamoaka sarina mariazy de tena hoe roman à l'eau de rose e, feerique e, aza de mampiesona fa ny tena marina matoa zay niteneniko teo nareo ve moa manja indrindra fa fa raha ohatra hoe sipa manja de any amin'ny inona moa zany Europe de l'Est iny, Europe de l'Est iny any inona moa zany Croatie, Ukraine, any Russie, inona moa zany Montenegro, Serba any ny vehivavy ny tena tsara. Ao amin'ny 40% vehivavy any hono top model. Ozy le ino moa zany misy styliste frantsay zay an manao recrutement isaky ny inona moa zany resaka la mode manao recrutement any any l'est any satria any ozy izy an sipa milay be daholo satria lava ny sipa any an, mince ny sipa any an, en forme ny sipa any. De maninona ny frantsay tsy maka vady any amin'ny ino moa zany de l'est iny? Satria fantany fa vehivavy any tsy azony tsy soumise ohatran'ny vehivavy gasy, fantany fa ino moa zany vehivavy any an, ino moa zany rehefa miaraka ao an-trano de égal à égal, égal égal mitovy, tsy hanaiky lembenana izy amin'ny zavatra rehetra atao, fa maninona izy maka an'i Madagasikara? Satria fantany fa vehivavy gasy zay tiany anaovana azy. Zay io, fa aza mandainga sy manaratsy, na zavatra tsy tiako de matoa tsy miresaka an'le izy, za ange miaina aty andafy aty e, hitako daholo ange ireo vehivavy manambady vazaha ireo e, firy ny ataon'ny vazaha manenganina, firy mitaraina aty, tazomin'ny vazaha ny passeport, tsy omen'le vazaha vola, tsy afaka mandefa vola any amin'ny havana, ny mampisa samihafa ny lehilahy gasy sy ny vazaha de zao, ny vehivavy lehilahy vazaha mitan-kapoaka. Zay fiteny am betsimisaraka anay mitan-kapoaka zany a, izy mitazona ny vola na ny zavatra eny anaty vilaninao ao a, de izy mitazona an'io. Mandeha ny latsalatsa hoe ouais je je te nourris déjà, c'est c'est moi qui te ino moa zany t'enlever de de la misère, ah c'est moi qui ino moa zany qui qui te ino moa zany ohatrohatr'izany qui te nourrit. Zany latsalatsa ataon'ny vazaha hitako zany satria za mipetraka aty fantako zany fa tsy avoaka mihitsy le izy fa de le bandy gasy foana haratsiana le bandy gasy foana haratsiana fa raha bandy gasy milazà zay mahafantatra ahy ze olona rehetrretra nareo gasy rehetra mahafantatra ahy hoe ahoana zany koto zany zany koto zany ve mampirafy zany koto zany ve mampijaly vady zany koto zany ve tsy manome vola zany koto zany ve Ohatranà zao anisany bandy gasy correct, fidèle, correct amin'ny fanajana vehivavy, correct amin'ny rehetra rehetra, galant. Asa vao vao nisy publication nataony iza moa i i vadin'i Joyka, i Andy, nisy publication nataony tany hoe za ny fahaizana tamin'i Koto a, fa Koto a mi-respecter, i tsy mi-respecter vehivavy a, tsy ni-cote anà ozy izy, zesy izy nandeha nisotro zavatra, zesy vadin'i Joyka. Fa za tsy nanao resaka adaladala zany tany fa ni-respecter manaja be izy zany vao publication ao ary tsy izy irery a fa be dia be antanio dol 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 reo reo ankizy ino moa le le sipa tritra mifaka miarakaraka amina hitanareo amin'ny sary reo a ny bandy gasy rehefa aty andafy a de inona moa zany manaraka ny ny feeling aty fa rehefa Madagascar ve ianao ve tsisy iainanao ianao ve ohatranahy zao ve zao Andeha ary amin'ny inona moa zany amin'ny bord ny Majunga ary zany na any Tamatave any Ampandorana ohatr'izany de za zao ve de de amelany tsiny fa tsy te hanontany intsony hoe fa maninona anao mandeha irery fa maninona sosososo ze atsy sososososo zay le izy na de andeha hisotro inona moa zany soda raha tongavako ary a de tsisy iainana le izy de fanome tsiny fa ny olona fotsiny a de le mifanaratsy hoy nareo bandy gasy zao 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 a nefa ny ankabetsahan'ireo manao publicité hoe hanambady vazaha reo a reo makorelina avy any avaratra any no tena betsaka manambady vazaha reo makorelina avy any avaratra any ary rehefa foana manao ah zay koa ny manambady antidahy koa ny zay ino moa zany mahazo vola zay misy trano zay satria zao le tanjon'le sipa Vola, tsisy afa-tsy zay, tsisy resaka anona a! Any le izy fa mandainga sy milaza fa hoe fitiavana ny anambadiana ny vazaha ny tenisany any avy Madagascar, mandainga sy milaza an'izany, matoa amin'arivony maro mandeha any, zay zao, zay zao mba mandeha inona moa zany, anniversaire, indray mandeha nanao anniversaire tany Munich, tany Munich, Munich, de tena hoe aa revy gasy zany io, de hoe revy gasy zany de anona. Fa tonga tao, miala avy any ny sipa rehetrretra reo a, gasy reo, de le bandy vazaha manaraka an zareo de tena kivy enao a, tena oa zao za andeha hody fa tsy tsy vitako ty, revy gasy nandehanana tato, de reny le bandy le vazaha reny zany miromoromo manaraka an'ireo a, miaraka am flagellé zareo no tonga avy any de tena kivy be, satria inona ny antony reo ankizy au pair reo a, te hijanona any izy de tsy maintsy maka vazaha a. De ny tena ny tena anambadiana ny va ny sipa gasy vazaha de miala ny misère Madagascar mandainga zay milaza hoe tsy marina zany taratasy mandainga zay milaza fa tsy laza zany fa tsisy resaka fitiavana zany atao ny mariage de ohatran'ny hoe anona be reny fa tsy n'importe quoi zany e fa aza mifanaratsy fotsiny aza mifanaratsy inona moa ny avantage manambady an'ny bandy gasy ny avantage manambady ny bandy gasy de resaka communication Communication zany a marina mety mahay miteny frantsay nareo na mety mahay miteny allemand nareo miresaka amin'ny vazaha fa tsy ho tafavoaka nareo mihitsy zany sentiment rehetra na zavatra mampome amin'ny teny gasy tsy mampome amin'ny teny vazaha misy zavatra tianao tantaraina misy zavatra nampome anao ahoana ny azavanao an'izany amin'ny teny frantsay na azavanao amin'ny teny anglisy matianina be fa hafa hafa le amin'ny teny gasy a Ny gasy samy gasy mifanambady a, mifampijery fotsiny a, de me. Mandeha any amin'ny ohatra hoe invité ny olona any mifampijery fotsiny de me. Tonga de samy kaopy. Na ny merina sy ny côtier ara de efa misy tsy fitovizana culture. Na ohatra za zao betsimisaraka atatsimo, na za betsimisaraka atatsimo zao ara manambady betsimisaraka atavaratra de efa misy tsy fitovizana culture. Indrindra fa hanambady vehivavy any Dego, misy tsy itovizana, indrindra fa hanambady merina, indrindra fa hanambady vazaha, fa hafa ihany ny olona tena mitovy karazana aminao an, mitovy fiteny aminao an, tenim-paritra aminao an, mitovy inona moa zany culture aminao, tena hafa zany. Fa raha ohatra hoe ah lehilahy eh, inona moa zany lehilahy tsy manome vola na ohatran'izany, izareo makorelina any mitady vola an, fa raha fitiavana, fa firy moa ny inona moa zany ny vehivavy manambady vazaha na vola any am-paosiny ara tsisy fa le vazaha daholo mitazona rehetra io. Tsy afaka mandefa vola any amin'ny havana any Madagascar satria hoe eh moi je je te nourris déjà je je vais pas inona moa zany nourrir toute ta famille. Zay no matetika mitranga fa raha bandy gasy manambady sipa sipa gasy a de aa efa nandefasanao anona ve le bandy gasy mihitsy le bandy gasy mihitsy no mandefa vola any amle havany hoe hoe marary dadatoany anona hay anniversaire ny dadanaivo a hay ny any mama mama teneniny io a le maman'le vehivavy zava tsy hitanao amin'ny vazaha zany fa aza mampiesona aza mandainga a Zay ihany angamba aloha zany a misy tsakotsakoana sy hodinihina fa ny fahoriana mahazo ny vehivavy gasy manambady vazaha tsy atorony mihitsy, tsy ho resahiny mihitsy zany a satria menatra amle fianakaviana any, menatra am fianakaviana any, de izay zavatra nefa mandiso hevitra satria raha misy bandy gasy andeha haka vady any Madagascar any a Vao tonga aty le sipa tsy ampy tapa-bolana akory ary tonga de efa mipitsika any amin'ny vazaha any, mifoitsika any amin'ny vazaha any satria le vazaha zany inona moa zany ambony be raha ohatra hoe miaraka amin'ny vazaha na manambady vazaha zany tena ambony be fa farany farany ty satria mba tsy lava vidéo tsisy vazaha mihitsy a hoe vazaha beau gosse a sy tsara situation a andeha haka vady any amin'ny tsy mahay maka any. Tsisy zany. Rehefa vazaha bogosy manana situation a, zareo samy zareo foana no miaraka. Fa matoa izy maka any a, de le vazaha tsy alehany. Tsy maintsy efa vazaha le agriculteur tsy mahita vady anatin'ny 10 taona 20 taona de any izy maka vady. Inona moa zany? Mitady toerana malemy anoloana mpangady. Na efa divorcé izy manan-janaka izy nitaiza zaza de maka any izy. Mila olona izy ao an-trano de maka any Madagascar any. Fa aza be resaka, aza aza manodin-dresaka sy miseho milay.